Mifarana androany ny fanofanana momba ny lalanan'ny fiahiana ara-tsosialy ao Mandritsara. Fiofanana izay karakarain'ny Cnaps entiny hampahafantarana ny mpiasa ny zony ary hanefan'ny ny mpampiasa ny adidiny. Miakon' izay ary. Taorianan'ny fametrahana ny tendron'ny Cnaps ao Mandritsara tamin'ny herinandro lasa teo dia niloso avy hatrany amin'ny fanofanana ireo mpampiasa sy mpiasa ny toerana ny ekipan'ny sampan-draharaha sasina ny servisy d'action sanitaire et social tarihan'andriamatoa randrena arjona emilson charles eo anivo ny tahirym-pireneny. Misy sokajy anankiroa, ny ao ny délégué de personnel sy ny maire ary ny établissement public izay mampiasa UCD ary ao ihany koa ny correspondance d'entreprise manao fiofanana efatr'andro. Naovana fampiofanana nyreto mpandray anjara reto ny resaka adidy sy andraikitry ny mpampiasa, ny zo ananan'ny mpiasa sy ny vady aman-janany. Tanjona ny fiofanana ny fampahalalana ny Cnaps amin'ny ankapobeny sy ny fampahafantarana ny votoatin'ny lalanan'ny fiahiana ara-tsosialy mba tsy hisy ny verisoa. Ny tanjona dia ny fanalana fahasairanana ny mpiasa sy mpampiasa ary ny ankohonan'ny mpiasa. Ao ny zo amin'ny ankohonana, ao ny zo amin'ny voina mety hitranga amin'ny asa, ao ny zo any amin'ny fahanterana. Afa-po amin'izao fiofanana izao ireo mpandray anjara. Tena zava-dehibe aminay aloha ity fiofanana ity satria manjavozavo aminay mpampiasa ihany ny mikasika ity Cnaps ity. Andrasana aminay mialavetso izany mba hahaizanay hoe manahoana ny fomba fampidirana ireo mpiasa ao amin'ny kominina sy ny avantage indrindraindrindra izany ny tegna zony ireo mpiasa ireo ao amin'ny kominina izay izany ny andrasana aminay. Ilaina arak'izany ny fiahiana ara-tsosialy adidin'ny mpampiasa ny fampidirana mpiasa hompikambana Cnaps satria toy ny vary sy ny rano ny zosiny adidy, atsady sy ny fandao, atanety sy ny fanary. Notolorana mampakasitrahina ireo rehetra nandray anjara tamin'ny fiofanana amin'ity andro faran'ny fiofanana ity. Vonona ireo mpiofana ampita ny fahalalana ny ratovony amin'ireo mpiara-miasa aminy seny anivo ny orinasa iasany.